Fa ho an'ny mpanazatra ny ekipan'ny Cnaps Sportif sy ny mpilalao, inona moa izany no nanontanian'ny namana Jacquino Rakotomana tamin'ny taorianan'iny lalao iny? Ho azy ireo dia nisy ny fikoropahana teo amin'ireo mpilalao indrindra indrindra ka nanafangaro ny lalao teny ambony kianja. Maro tokoa ny mbola tokony ho tafiditry ny Cnaps Sport tamin'ity androany ity saingy tsy izay moa ny zava-nitranga teny ambonin'ny kianja. Naneho ny heviny ihany koa moa ny mpanazatra ny ekipan'ny tompondakan'i Mozambika ity izay faly tafita ao amin'ny dingana manaraka. Nahoana? Inona no tena lesoka ho antsika tamin'ilay lalao teo, Maître? Lasa nikoropaka loatra tsika, nifangaro loatra le hamaizana sy le fikoropahana fa amin'ny ankapobeny hoy aho afa-po ahako amin'ny zavatra nasehon'ny mpilalao satria tena mba niady mafy, niady mafy dia mba heveriko fa tsy dia mba na tsy tafakatra ary tsika, tsy mirary an'izay tsy hatafakatra azy zay fa na tsy tafakatra ary tsika dia mba tsy dia mba nitsanga-menatra tsika androany fa mba ataoko hoe resy amboninahitra ny fahitako azy fa samy manana ny fahitany. Inona no tena hoe mampatanjaka an'ilay mpifanandrina raha mihoatra amintsika hoe tsy nahavakiana azy? Aa ny fahitako azy a, ny olona anie izao e, ary izay no tsara ho fantatry ny olona foana fa ny olona mieritreritra hoe tsotra ny zavatra eny ambony kianja fa tadidio fa efa avo lenta ny taktika hoentin'ny mpifanandrina amintsika. Tsika izany heveriko hoe milalao amin'ny niveau izay tsy iainantsika dia voatery manao effort be dia be ka ireny no hitako hoe mafy be zareo amin'ny resaka taktika nentina niadivana androany nefa na izany ny heveriko hoe ny chance tsy taty amintsika. Inona no mety hoe ezaka tokony hataontsika? Ny ezaka dia manatsara hatrany, manatsara hatrany satria rehefa zatra milalao amina sehatra ambony ohatran'ireny ka milalao amina mifanerasera dia heverina fa ho tonga ihany ilay fahombiazana. Maître. Ny zavatra tokony lesoka hitako tamin'iny match iny zany an, amin'ilay faharesentsika tany zany dia lasa nisy émotion be tsy voafehintsika na ao amin'ny fijerena an'ilay match. Lasa tsy hain'ireo boakely ny mijery an'izy fa mahay nanenjika an'ilay but ireny hoe alefa alefa teo hamono baolina tsika. Or nefa tsisy hanina akory izy fa lasa. It's not a defensive. Not easy. If we winning in the house, we come here to winning the game. If another team